ampifaniana riavana malana zotsika miona toy zao indray amaky ny tenin'andriamanitra manko tsika iainy fampianarina tsara amin'izany keo mifinaina ho antsika amin'tiany ity ho aminareo zay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesosy Kristy andriamantsika sy mpamonjy ampitomona ho anareo ny fahasoavana sy ny fiadanana ary ny fahalalana tsara n'Andriamanitra sy Jesosy tombontsika amen. Alakamisy 1 Jona 2022 manjenantsika aloha hevitra hoe manapaka ny fahefan'ny tompo andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Ny famindram-pon'i Jehovah no raiky mandrakizay hatramin'ny taranaka faramandimo nampahafantarany vavako ny fahamarinanao fa hoy izao hotovona marakizay famindram-po ny fahamarinanao ampitoerinao any an-danitra efa nanao fanekena tamin'ny voafitiko aho eny efa nenena tamin'ny Davida mpanompoka hoe ampitoetra ny taranakao marakizay aho ka anangana ny seza fiandrainanao hatramin'ny taranaka faramandimy. Amen.
ivavaka isika. Andriamanitra be famindram-po, misaotra anao zay fa ny fahasoavanao natoy zao anay, ka afaka mivelona amin'ny teninao, hamaky ny teninao indrindra ny finoana anao zay, miteranao zay mankalaza, mame voninahitra inarinao masina zay satria mendrika anao tokoa zany, le Andriamanitra tsy manam-pahary. Tompo, mpanoty zay, mamonjà fo aminay ary mamelany ilokay, finoa fahatsoanay. Feno fananao masina zay andraisanay ny teninao, ka hiasa mehery aty anatinay mantarana ny sitraponao Andriamanitra. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpanavitra anay nanaovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny nofinainao antsika amin'ny teny tery avy malala dia hitanao ny epistily ho an'ny Hebreo. Hebreo 7 ny andiny voalohany ka hatramin'ny 9. Nivaky toy izao anaran'i Jesosy. Koa amin'izany rahalahy masina, mpiombona ny fiantsoana avy amin'an-danitra, heverina ny apôstôly sy mpisorona be izay ekentsika dia Jesosy, izay mahatoky sy nanendry azy tahaka ny Mosesy koa tao amin'ny tranon'Andriamanitra rehetra. Fa izy dia natao miendrika anamboninahitra ny Mosesy, araka ny ananany mpanao trano voninahitra bebe koa noho ny trano nataony. Fa ny trano rehetra dia samy misy mpanao azy, fa izay nanao ny zavatra rehetra kosa dia Andriamanitra. Ary Mosesy dia mpanompo nahatoky tao amin'ny tranon'Andriamanitra rehetra ho fanambarana izay zavatra mbola ho lazaina. Fa Kristy kosa dia zanaka manapaka ny tranon'Andriamanitra, ary sika ny tranony, raha hazontsika mafy hatramin'ny farany ny fahasahiana sy ny firavoravoana momba ny fanantenana. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ho aminao trano ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Ny ofinaina ny vakina tamintsika teo Hebreo 7 ny voalohany ka hatramin'ny 9. Epistily soratana ho fampitahana ny Kristy sy Mosesy ny amin'izay hitantsika eto. Ampianariny ity nofinaina ity sika fa i Kristy dia zanaka manapaka ny tranon'Andriamanitra. Izany ravana voalaza amin'ny andinin'ny 9. Raha milaza ny epistily hoe zanaka dia efa manasikasina ny maha-Andriamanitra feno an' Jesosy zany, satria izy tokoa no zanaka latokan'Andriamanitra, nateraky ny ray taloha zao rehetra zao, ho ny filazantsika ho fanekempinoana nikianina. Fa ambony izany ny hevitry ny hoe tranon'Andriamanitra dia mahazo roa. Voalohany dia ilazana ny fonen'Andriamanitra sy ny fanjakana, ary ny faharoa kosa ilazana ny ankohonan'Andriamanitra mihitsy. Tsy ny satany mpanompo no andronan'i Kristy, fa tena zanaka, ary izany no mampiavaka azy amin'ireo efa nirahan'Andriamanitra. I Mosesy izay voalaza eto zany. I Kristy koa dia izao manana antsika ho tranony. Izany koa ravina voalaza ny andininy 9 tapany 2. Eto kosa dia asongadiny mpanoratra raha milaza izy fa isika ny tranon'i Kristy, fa isika dia asany ny sahiranany, naoriny ary tonga iray ankonana aminy, manjary zanak'Andriamanitra. Ary raha zanaka dia mpandova, eny sady mpandovan'Andriamanitra no piray lova amin'i Kristy koa. Mbiaiza maloana izany maha-piray lova amin'i Kristy izany tokoa moa isika, ary ahoana no iainantsika izany? Azontsika mandinika tenantsika izany ry havana. Fa eto koa ry havana, Kristy dia izao antoky ny fanantenantsika. Izany koa voalaza ny andiny 9 tapany 7 ry havana. Raha azontsika mafy hatramin'ny farany ny fahasahiana sy ny firavoravoana momba ny fanantenana, hoy ny epistily. Ny hevitry izany dia izao: ilay mahatonga antsika ho zanak'Andriamanitra dia marina tokoa, araka ny fanazavana teo, fa noho ny amin'i Kristy. Kanefa tsy azo dio tsy hita mihitsy koa fa misy fanapahan-kevitsika mahadidio dia ny azona mafy ny fanantenana. Saina izany ry havana, raisy izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra ny mofinaina nomenao izay mampianatra fa Kristy dia zanaka manapaka ny tranon'Andriamanitra, manapaka ny olona koa ho tranony, antoky ny fanantenana ihany koa. Tompo, vavaka aminao izay ho an'ny asa fanompona nandrenao ny tsiraray ho amin'izany. Mba efa be amin'ny asa ny antsonao, hanana faharetana sy fiaretana amin'izany koa, akay jorovavy lombelonao amin'ny fahasotoana sy ny fotoana rehetra anehoana ny voninahitra ao. Satria tranonao ny tenanay, Jesosy, sy tranon'ireo marary mila ny vavakay. Tompo, ampiarezo ireo manamanjo, toandro ireo refisikiola sy sahirana, hitahinao ny fiazakazanay rehetra, atao ny fieriny anay. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpanavitra sy mpamonjy anay.
nampiongona anay ny vavaka manao hoe rahanay eo zay ny an-danitra ao masinina ane ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao any ny sitraponao ety an-tany ho taky ny an-danitra meonan'io zy arina sahaza ao anay ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay zay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafany amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha sy fotoana riavana ny itsodrana totranao aminaran'i Jesosy Kristy Andriamanitra ny fahareta sy ny finoana ane ampiray hevitra reo araka ny Kristy Jesosy bosainy iray sy vavy iray no iranony mankalaza Andriamanitra rain' Jesosy Kristy tompontsika amen. Teo an'Andriamanitra ireny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina amen.